Coucou, point. Hitanareo, virgule, somary variana kely fotsiny zany, point. Hoe rehefa mahita olona nareo manana tomobile, virgule, de tiany mihitsy ny tomobile iny hisoratra aminazy, point. Rehefa manana trano izy, de tiany mihitsy ny trano iny hisoratra aminazy, virgule. Rehefa manana telefona izy, de tiany mihitsy ny telefona iny hisoratra aminazy, virgule, point. Rehefa manana alika izy, de tiany iny alika iny hisoratra aminazy. Fa nefa tsy haiko hoe ahoana zany a, virgule, ny fomba andreseny lahatra anareo, point. Hoe tsy mila soratana izany nareo a, point, fa ny fitiavana ny lehibe indrindra. De miray trano nandritra ny 10 taona zao nareo a, tsy nisoratany a, sady tsy nalainy vady tany amin'ny ray aman-dreninareo, point. Sady tsy haiko hoe ahoana ny ataonareo, satria rehefa mameno an'ilay statut matrimonial iny a, de zavatra anankitelo matetika no miseho hoe na hoe marié, na hoe célibataire, na hoe veuve, fa tsy misy mihitsy aho hoe fantatro ny ray aman-dreniny, tia ny zandriny be ako, efa mipasohako ny akanjony dadabe any. Tsisy an'izany eo hoe 10 taona niarahana, tsisy an'izany eo, fa na hoe marié, na hoe célibataire, na hoe veuve. Eo anivon'ny lalàna zany nareo, rehefa tsy nalainy vady a, de na de hoe efa nanovokovoka nandritra ny 10 taona ary a, de célibataire mitovy aminay. Eo anivon'ny fiarahamonina nareo, de juste hoe mpiray vetaveta amin'ny ray trano fotsiny. Ny tany ary zao a, efa titre borné a, mbola batain'ny olona ambongadiny any io ankarana. Taninareo efa titre borné any dadabe anareo io, vita ankarana, manisy trano be eo. De avy eo nareo gaga hoe angalarin'olona ny vadinay. Tsy vadinareo zany iny, célibataire mandehandeha iny, célibataire non pratiquante iny zany. Hoe ndry moa raha ohatra ka hoe tsy misy valeur mihoatra ny trano sy ny fiara sy ny alika sy ny telefona, de afaka mijanona 10 ans de relation tsisy ininao ihany. Aza mitomany fotsiny rehefa ampijaliana, fa zay nge vonona fotsiny anao eto hoe mahereza e, vonona ho amin'izany foana zay isan'andro isan'andro. Loza, adiniko ny point sy virgule, averiko kely zany a. Rehefa hoe ozy izy nareo hoe za tsy de misy valeur, virgule, noho ny trano sy ny tomobile sy ny alika, virgule, de omenay anareo, virgule, ny jus de mahereza sy ny jus de samy mahery, point.